Misaotra misaraka amin'ny fahitalavitra MBS sy mieny onjapeo ny MBS radio tonga soa tao anatin'ny fandaharana dinika fotoana anasana vahiny eto amin'ity aino manjery ity androany dia ramatoa solombavam-bahoaka hanitra razafimanantsoa izy moa izany ankoatra ny masolombavam-bahoaka azy izay dia mpisolovava ihany koa an'ny orinasa tiko no sady mpisolovava ny filoha marika ravalomanana miarabanao tonga soa eto amin'ny plateau ny MBS. Te falmerabano I Germain falmeraba technicien na eto ny MPS ary falmeraba ihany koa sy mitafatafa amin'ny pijerin'ny MPS amin'ny sofotana izao. Asany mpanajana no anaraka tamin'ny farany ady hevitra iarahana eto mialatsiny maître fa dia somary ahitsitsy be izany ny fanontaniana eto amin'ny tendroan'ny tia satria dia ela ny tsinainona ny maître antra nangingina tao anatina volana maromaro inona re mba tena antony izay fanginana izay maître aloha. Io moa izany hoe elaela firy ny atao hoe elaela izany satria isika rehetra niaina tao anatin'ny confinement nanomboka tamin'ny volana marsa moa izany tsika no nanisy ny confinement. Ny olona rehetra rehefa nioboka dia samy tany an-trano tany daholo, misy ny tavela tany ivelany, misy tavela tany faritra izay nisy anazy tany. Ny tenako manokana moa izany dia anisan'izay olona tsy afaka aloha ny tafatafa na ny resaka na zanatsy izany ary dia tena ny anivon'ny réseaux sociaux noho ny resaka foana fa na zanatsy izany ary misy antony hoe inona ny antony manokana aloha izany. Ny antony voalohany dia araka ny teneniko izay izany hoe rehefa fotoanany confinement dia ny fotoana ihany koa tsy maintsy nandinika ihany koa ianao ny zava-misy manao analyze ary indrindraindrindra izany manaraka ny raharaham-pirenena ny raharaha zavatra mitranga rehetrarehetra. Ny fotoana andehanana na andeha etseroa nefa anenona hevitra ohatra ny tamin'ny fotoana taloha rehetrarehetra ireny rehefa tsy afaka aloha dia tsy afaka ohatra ny olombelona rehetrarehetra ihany koa mety misy ny marary mety ny tena koa mety misy ao anatin'izay ny manodidina anao koa misy an'izay ary ianao olombelona fa tsy hoe olona matanjaka foana fa mahavariana fotsiny hoe reo maître ihanitra no tsy hita dia ohatra ny lasa resa be ilay izy ka izay indrindra volana vitsivitsy keny volana dimy volana enim-bolana aketsika ny confinement tsy lasa tsy raha mihoatra ny hafa moa izany tsy hoe ane sabatika na inona izany tsy fiteny tsy izay akory fa misy zavatra antony manokana ny tenako manokana ihany koa tsy maintsy misy zavatra ataoko aloha dia zay zavatra izay tsy midika akory hoe lasa nandehanaka izy maître ihanitra fa itiako volana maromaro maître nangina niteraka ny resa be hoe efa tsy ao anatiny antokotiko Madagasikara tsony zany maître hanitra razafimanantsoa zany inona marina tena zava-misy marina sa ve hoe nisy fanapaha-kevitra tapoka atao dia niverina ihany maître ny zavatra tokony fantatritsika rehetrarehetra rehefa misy zavatra mitranga raha ohatra hoe ao anatin'ny antoko politika ohatra n'izany ianao raha ohatra ka misy tsy fafahana dia misy filazana ihany koa za tsy nitsahatra nyfampiresaka amin'ny filohany antoko hoe misy an'izao président misy an'izao zao ary manoro hevitra namaka hevitra ihany koa fa eo ihany koa raha ohatra ka tafiditra ao anatin'ny antoko ianao ary solombavam-bahoaka ny antoko tia mandrindrandrindra nahita koa ianareo fa na ny session parlementaire raha tsy afaka namonjy an'izany ny tenako tsy afaka namonjy an'izany ary nisy ny fiaranana filazana fa any amin'ny filohan'ny antemiram-pirenena hoe tsy afaka mamonjy an'izany noho ny antony toy izao ka izany rehetrarehetra izany tsy lazara mihitsy fa hoe maître ihanitra dia lasa rina lasa ria tsy fombako izany zavatra izany raha ohatra ka miala amin'ny antoko na miala amin'ny sehatra anankiray dia mametraka démission manoratra zavatra inona moa izany hoe écrite ny décision zany fa tsy misy an'izany ary tsy nisy filazana mihitsy an'izany fa samy manontena izay tia nytenenina daholo moa ny rehetra indrindrandrindra fa nianao manjery ireny izany tenako manokana koa moa zaa mampety ny zavatra misy mihitsy zao satria manana recul kokoa mihoatra ny olona rehetra raha amin'iny amin'ireny fotoanany confinement ireny tena afaka mandinika tsara zany fa tsy revo ao anatin'ny fahasairanana be sy ny zavatra mitranga rehetrarehetra zany fa te manana ny tiana manana ny ambara sy ny fomba fijery kokoa nefa ao anatin'izay zavatra zay ireo zavetrantsika ao anatin'ilay ady hevitra mpisolovavy ianao tamin'ny taona sivy sy roa arivo na maivay be ny raharaham-pirenena nanaiky ianao isolovava ny orinasa tiko nandray an-tanana ny taratasy makasika nyity orinasa ity dia ihany koa ny makasika ny filoha marika ravalomanana mahazo ampahafantarina ve hoe inona ny tena natonga ny maître nandray an-tanana an'izay zavatray tena ohatra mitamberina be ao anatin'ny saiko zany misy filma be mihitsy ny verina ao an-dohako ao rehefa metraka izany fantaniana zany ianao satria
Raiky ambe folo taona lasa zany tamin'ny 2009 no niara-niaina zava-nisy tetsitsika. Ary tao anatin'izay koa nefa mbola mpisolovava, mbola mpisolovava ny exercice, mbola tena hoe miasa tao anatin'ireny no niantso a ny tompona andraikitra maromaro tao amin'ny tiko tamin'izany fotoana zany. Nanana ny avoka ny tiko fa ny avoka ny tsy nanao ny raharaha satria efa fantatra hoe resaka politika ny teny be dia be amin'io. De nananto nanampiantso ny resaka ny fampiresaka de ny resaka tamin'ireo tompona andraikitra voalohany tale jeneraly efatra angamba ny tsy diso tamin'izany fotoana zany no ny fampiresaka dia ny teny hoe misy zavatra mitranga ohatr'izay. Ny tenako moa tamin'izany fotoana zany dia fananana position na conviction satria mbola tsy team tamin'izany fa nahita kosa fa tsy nety ny zavatra mitranga tamin'ny 2009 ireny dia tao anatin'izay zavatra zay tsy ny salasala mihitsy vao nytenena hoe anao ve afaka mandray n'reto dosie reto fantatro tsara mihitsy fa tena hoe dosie mamay kanefa zaho tonga de efa nanana fomba fijery ary nanana conviction tsy ny salasala hoe zany ndao ara fa ho raisiko io mbola tena tany horeritreriny be mihitsy ny ary mbola tao anatiko mihitsy zany le fok le hery sy tanjaka be tao anatin'izay a tsy nanano sarotra fa de ny raisika ary tadidiko tsara mihitsy fa dia dossier ny saisie conservatoire zany hoe ny fanakatonana na fampijanonana ny compteny flora valomanana amin'ny vady personnel sy ny groupe ticone nataoko voalohany ary tamin'izany fotoana zany nefa dia nandresy izahay tao amin'ny tribunaly kanefa fitsarana tamin'izany efa fitsarana topelatana ny mpitondra tamin'izany fotoana zany dia nanomboka teo nisy dossier en cascade be dia be tototra ny dossier zay satria natao daholo ny fomba rehetra nampitehina anty koa iraky Madagasikara nandeha tamin'ireny toerana reny na Tamatavy na tany a Fianarantsoa Tuléar nandeha daholo be dia be tsy nandeha manokana satria tsy ho vita korery zany tsy vita korery nanao ny dossier fa nisy avoka anakiroa natsona niarana nampianana niarany salah zany tamin'izany fotoana zany. Raha izay fanazavany metre zay dia azoko sary an-tsaina avy hatrany hoe ianao zany mahafantatra ny dossier be dia be a makasika n'ilay raharaha tamin'ny taona sivy sy roa arivo a zany hoe ny raharaha ny orinasa tiako a sy ny filoha marikara valomanana ny tiako idirana ao anatin'izay a vo tsy ela vo herinandro zay ny filoha marikara valomanana no nitaky hoe onero ny zavatra potika tao anatin'ny orinasa nandritra ny fanonganam-panjakana ny taona sivy sy roa arivo iny. Tiako iverenana kely ny hoe inona marina zavatra voafaritra ao anatin'ilay feuille de route satria lasa resabela izy amin'izao fotoana izao a iarahantsika mahafantatra ihany koa nefa fa ny CFM afaka volana vitsivitsy a dia ho tapitra ny fitoam-piasany. 2013 lasa mitendrena ho membre ny conseil supérieur de la transition CST ny tenako zany hoe 2009 ka hatramin'ny 2013 de mbola de tena tao anatin'ny fanaovana ny dossier ny tiako nanatrika ny fitsarana rehetra sy ny fitoriana na zahay indraindray no mitory fanjakana na ny olona nanao antsojay na nangalatra na ny zavatra rehetrehetra natao tamin'ny tiako na indraindray ko a ny ony fifanjakana no mitory ny tiako ihany koa. Ny tiako tenena zany dia zao hoe be dia be ny resaka mandeha amin'izao fotoana izao samy teny izay tia ny tenena daholo ny rehetra fa ny zavatra misy kosa tena tsy azo lavina dia niara-ny tserany aina ny groupe tiako dia izay zavatra izay a tao anatin'ny ina moa sy fanararotana fahefana tamin'izany fotoana izany tamin'ny fotoana tetezamita tena hoe fotoana nanararotana fahefana de niaritra ny tiako zany hoe raha ohatra karaha miady zany de hoe sur la défensive foana niaro tena foana fa nisy zavatra natao anatin'izay ary nisy ady tena natao a de nisy indraindray fa nisy fotoana nahazo gain de cause ohatra fotsiny resako zany zao ohatra hoe mikasika ny hoe nisy compte nisy didim-pitsarana azonay tany amin'ny fitsarana dia io didim-pitsarana io tena niteny mihitsy hoe mila manao compte ny fanjakana sy ny tiako ary tena hita mihitsy hoe ordonné compte affaire io compte affaire io de hoe iza manambola amin'izy hoe ohatrinona ny vola lazay fanjakana fa nany any amin'ny tiako ohatrinona ny volany tiako amin'ny fanjakana satria marobe ny zavatra potika ny tiako ny zavatra nangalarina ary reo zavatra reo ohatra hoe zany any Tamatavy ohatra nisy vary be dia be tao tena des milliards angambany efa tany amin'ny 200 milliards tany angambany ary nisy volanindramina tamin'ny banky tamin'izany de ny banky a no tokony amerenana ny vola rehefa avy eo fa lafo ny vary
fa nisy vola ihany koa any amin'ny an'ny orinasa fa nisy ihany koa vola izay an'ny olona hafa izay tokony naverina dia lasa nangalarina daholo le vary tao amin'ny silo tamin'izany fotoana izany bon liste angeza be tena angamba ohatra izany angamba ny lista ny olona nivoaka nakan'ireo vary ireo a camion maro be tena tsy voaisa intsony raha ohatra hoe mahay manisan'ny olona fa voaka iada daholo izy satria tao aminao izay taratasy izay ampetraka tsara any amin'ny toerana misy an'azy fa tsy hoe tia pelatanako zao fa mifantatra tsara hoe any daholo ireo toeran'la taratasy ireo a nianaran'olona rehetrarehetra anakandreo any daholo numéro tômôbila camion namoakan'ireo tsirairay teo azo daholo satria tao amporo no voaka dia mbola ara-dalàna tsara noho no ny fandraisana ny sortie sy ny entrean'ny tômôbila sy ny olona miditra tao ohatran'izany ny menaka tao amin'ny orinasany fanodiova tamin'ny top tany tamatavy ohatran'izany ny lafarinina tao amana nresaka fitaovana rehetrarehetra ny machine rehetrarehetra tao zany fa hatramin'ny puce sy ny fitaovana elektronika zany ny mémoire ny machine rehetrarehetra ny mena anaty tamin'izany fotoana zany de mbola any zany zavatra zany tiako tenenina zany hoe marobe ny zavatra fantatro zay nentina teo amin'ny fitsarana ary amin'izao fotoana zao moa zany hoe misy ny fitakinany lehetra de io anisan'ny resahana tamin'izany fotoana zany efa tamin'izany ankeny no resaka io hoe misy impôt voalohy tsy voalohy sy ny zavatra ohatran'izany ny divana tany amin'ny fitsarana fa zay didim-pitsarana nety navoaka fitsarana zay hoe rehefa zany noho izy a de zao ara no ataonareo aloha satria aveo izy ny taratasy ny didim-pitsarana zay azo tamin'izany fotoana zany sy ny négociation satria nisy fampiresahana ihany tamin'ny sasatsasany nentina tamin'ireny accord de maputo hoe adis abeba e siny sisa ary natonga tany amin'ny feuille de route raha ny impôt ny nangatahana tamin'izany fotoana zany a ngambany zao le takina amin'izao fotoana zao hoe vola takina amin'izao ny apahatelonio a no nytakina tamin'ny tico tamin'ny 2009 de nefa ny tico nefa ny katona foana hatramin'ny 2016 mbola tiako ara tsy misokatra tsy amintsika amin'teny zao fa nisy fampirarana zay natao tamin'ny triple a zay mihitsy mantsaka anotaniako hoe inona marina le mampiavaka ny triple a sy ny tiako a satria ianao isan'ny kirakira ny dossier ny tiako izy izy ianao teo le mampisazavatra samihafa mihitsy ireo antoité saloa samihafa e ny triple a so mantsy mantra satria ny aiahan' olona de hoe misy an'ity resaka etra takina amin'ny orinasa triple a amin'izao a de avadika an'izay ve le anarana sa inona marina le zava-misy marina zany makasika an'io orinasa anankiroa io ny resaka etra resaka be dia be ny zavatra ny resaka ena moa zany namatorana ny tiako zany na ny mpitantana tao zany na ny orinasa zany na ny etra lazaina fa tsy voaloha zany zany rehetrarehetra zany a adino daholy teo anatrehany fampitehana ny tiako manontolo fantatra ngeo iza ny namotika sy nampamotika an'le tiako sy nampandoro sy nampandroby ny mpandroba fantatra daholo tamin'izany fotoana zany reny adino daholo reny zavatra reny fa ny tena adino ngeza be tao anatin'izay de le hoe le mpiasa marobe amanetsiny zay ny asa tao reny adino daholo reny tafiditra tamin'izany adina tao tany amin'ny fitsarana zany ke ny resaka mpiasa ny droit mpiasa licenciement na chômage technique naninona fa zany a nentina tamin'ny négociation tamin'ny maputo sy adis abeba nentina nandrafitra ny feuille de route iny ary rehefa nandeha ny feuille de route a ny feuille de route ange nampidirina tao amin'le ordonnancement juridique zany hoe nampidirina tao anatin'ny lalàna e nahazo forme na lalàna zany iny a ary tsy maintsy tanterahana mbola manan-keratra amintsika amin'teny zao nisy ny ampahany tamin'ireny feuille de route ireny no nytanterahana tena ampahany fa ny tena ngeza be tsy nytanterahana hatramintsika amin'teny zao ino zay ngeza be zay le ngeza be zany dia ny réparation sy ny indemnisation ny victime ny 2009 ireny anisan'izany ny tiako satria hoe tsy maintsy mireparena tsy maintsy homena onitra ny orinasa zay mipitehana tao anatin'ny politika iny ary natao daholo zany dossier rehetrarehetra zany fa raha ny vola zay tokony ho azony tiako onitra azony tiako tamin'ny fampitehana anazy satria ny aiko daholo ange ny rehetrarehetra tamin'ny fotoanaova négociation ny adis abeba natoreny feuille de route ireny hoe nisy marina ny fampitehana ny tiako sy ny orinasa maro na ny fanjakana na ny olontsotra de hoe eny ary misy fond anankiray zay atao andoavana andreo onitra reo fotsiny ary tsy maintsy tanterahany io dia
Tio moa zany dia fandrirarira teo a, izay ny antony anisany mampisy ny CFM. Atreto izany aloha CFM izany dia mbola tsy nahavita ny missiony, satria ny antony ametrahana ny CFM dia anisany hoe anaovana amnistie an'ireo olona izay vokatra ny sisa, fa le réparation, indemnisation ny olona victime rehetra tao anatiny io tsy mbola vitany CFM. Ka raha mivola takiana amintiko raha ny etra io fotsiny, tsisy dikany raha mihoatra amin'ny volananany tiako a amin'ny nanjoana azy. Ny etra izay nilazaina tamin'ny takirana azy tamin'ny 2009 tsy io etra amin'izao fotoana izao io. Kanefa ny tiako 2009 ka hatramintsika amin'ny teny izao tsy misokatra. 2009 hatramintsika amin'ny teny izao izany etra inona moa izany tokony takiana aminazy? Fa le triple M mizaka ny tserany aina, kanefa mpandraraha malagasy, ohatra ny malagasy rehetrarehetra manao investissement eto eto Madagasikara nge BDB izany indrindrandrindra moa izany ireo société vahiny ireo karahanareo indrindrandrindra tena mpanao anazy, manokatra orinasa anakiray izy, manokatra société anakiray izy na magasin anakiray, dia mindram-bola amin'ny banky a, dia rehefa avy eo tsy voalohany ny vola ohatra na misy olana hafa izy na fournisseur sy ohatra izany, dia manao déclaration na faillite sy ny sisa, manao ny procédure de faillite, mise en faillite. Zavatra BDB ny zavatra azo atao, dia miova anarana izy nefa même activité ihany ny ataony avy eo, na ny trano ivarotana ary dia mbola hitrano ihany fa ny anarana miova sy ny sisa. Isan'ny mamay vaibe ihany koa amin'izao ny maître ny raharaha mahakasika ny fifanarahana tany aloha tany a, raha tsy resaka fotsiny aho ohatra hoe ny tany etsy Andotapenaka, eo ihany koa ny resaka bain fiteotika fifanarahana natao a tamin'ny commune urbaine Antananarivo sy ny orinasa MBS. Ny tiako anontaniana ny maître dia hoe tsy misy karazana fifangaroam-pahefana ve ao anatin'ilay izy, satria ny filomary karavalomanana raha vao hoe miresaka MBS dia izay ny tonga dia ao an-tsain'ny olona hoe filomary karavalomanana zay. Tamin'izay fotoana izay nefa nanaovana ny fifanarahana be ny tanàna Antananarivo ny filomary karavalomanana, tsy misy karazana fifangaroam-pahefana ve izay? Ny filoharavalomanana tamin'ny fotoana andro ny be ny tanàna izy roa taona fotsiny ankizy ny be ny tanàna teo, dia nilatsaka filohan'ny repoblika. Tamin'izany fotoana izany nitsaroko fotsiny le fantatro hoe ary sy ny dosie taompelantanako a, dia toy ny toerana misy ny MBS teto Anosopatrana aty dia tany mangitany tsisy nininina, azoazo kriatra la zavazavatra naniry, tsisy an'izao infrastructure, tsisy an'izao drafitrasa zao izany teto, tsisy trano nitrangotsangana teto na ny anankiray ary, izany hoe tany kommune izay mipetrapetraka fotsiny a dia hitan'ny filoharavalomanana teo ireny, satria tsy efa nanana ny leritreritra hoe anao radio tamin'izany na radio ho an'ny kommune ary tamin'izany efa nieritreretana ihany koa, fa ny groupe tiako mihitsy no nieritreritra izany hoe anangana ny anazy manokana ary dia fanao izany na tsy be ny tanàna ary izy dia fanafantatra hoe azo taony fandrarymanao izany fampiraraha amin'ny kommune hoe misy tany ohatran'izao ary a petraka fotsiny, dia andao anaovantsika contrat de bail a, dia izahay no anao drafitrasa eo a, dia rehefa tapitra ny fepotoana izay anofanana io tany io misy pitsopitsony eo anatin'ny contrat de bail, tsindriko tsara hoe amphithéotique. Amphithéotique azy dia hoe lavitrezaka izany ny fotoana anaovana ny contrat de bail io, fa tsy ohatran'ireny contrat fanofana trano na contrat de bail commercial na contrat de bail d'habitation. Izany hoe misy pitsopitso ny BDB ao anatin'izay, fa ny tena ngeza be ao anatin'ireny contrat de bail amphithéotique ireny a dia ny alava ny fotoana anofana aloha. Mety matratratra amin'ny 99 ans, mety 50 taona io, mety 50 taona io, arakaraka io, fa ny contrat de bail amphithéotique izany dia hoe lavitrezaka. Fa ny tena tokony ho tokony fantarin'ny olona rehetrarehetra izany dia hoe rehefa manao contrat de bail amphithéotique a n'iza n'iza, tsy voatery hoe be ny tanàna ianao na tsy be ny tanàna ianao, fa marobe ny vahiny izay manao contrat de bail amphithéotique amin'ny fanjakana eto Madagasikara, izay tany hitany hoe afaka anaovana zavatra dia anaovany contrat de bail amphithéotique, dia ny olona mieritreritra izany avy eo hoe iozy contrat de bail, ny olona mieritreritra hoe la an'le olona tena manajary an'io toerana io le tanitany ohatra. Ny antony dia satria raha ohatra ka lavabe ny fotoana anofanany tany a dia le olona manofa manamboatra trano, manamboatra infrastructure marobe eo amin'io toerana io, dia ohatran'ny se comporter to tompony satria manajary ny tany izy, manatsara. Rehefa tapitra kosa ny fefotoana anaovana an'le contrat de bail amphithéotique iny a dia matetika izany dia ny infrastructure rehetrarehetra eo dia lasa ny tompony tany amin'izay avy eo. Ka raha ohatra ny TMBS ity izany teneniko izany zao dia hoe
ny antony anaovana contrat de bail dia misy investissement atao ngeza be ao misy vola lanina be dia be ao rehefa eritreretina amin'izay izany hoe tapitra ny vita ny amortissement izany hoe tafaverina daholo ny vola rehetrarehetra izay lany tamin'ny nanaovana zavatra teo amin'ny toerana io a dia tapitra amin'izay keo le contrat de bail izay no point anankiray voalohany rehefa manao contrat de bail izany amintsika miteny zao mbola tsy tapitra ny contrat de bail any tiako ary mazava tsara ao anatin'le le contrat de bail na io na tsy io fa any hafa mihitsy de hoe miato miantona ny contrat de bail a rehefa misy antony anankiray tsy hahafahan'le le mpanofa mampiasa ny tany ohatra zany hoe ny MBS manokana dia tsy afaka nanao an'ny ny exploité an'ity toerana ity ny MBS tamin'ny 2009 ka hatramin'ny 2016 angamba zay vao nanomboka ny any 2018 satria tamin'ireny fihetsiky ny 73 député ireny no niverina ny MBS izany hoe 2009 hatramin'ny 2018 izany a tsy nanao nininona teto ny MBS ireo izany fotoana miantona fotsiny midikan'izany tsy misy zavatra tokony ho andrasana na nofa tany na ninona teto a satria mipotehana arina saina mipotehana mihitsy n'la teto ny tiako tenena zao anatin'izany hoe ny contrat de bail rehefa ohatrany contrat de bail amphytéotique a tsy olon tsy décision'olona anankirayno nanao an'io fa parti anankiroa ny mpampanofa sy ny mpanofa ny commune Urbain'Antananarivo a sy ny MPS rehefa hofaranana koa io na hovaina ny clause ao anatiny disposition ao anatin'io ny clause moa zany le andininy ao anatin'io contrat de bail io de tsy maintsy mbola mifandinika ny anankiroa fa tsisy afaka miteny hoe za anova manokana an'ity ninoninona zay zavatra atao zany tsy maintsy fifampidinihana ary fanarahana le izy tsy azo atao mihitsy zany amma contrat de bail amphytéotique zany io le avoka miteny io a ny manova unilatéralement na maka décision unilatéral décision manokana hoe foananay io de miala eo nareo am'izao tsy azo atao zany misy investissement natao tao ary nisy contexte zay nitranga tsy hafahana nitrandraka n'io fotoana io zay zany tiako tenena fotsiny hoe gaga be fotsiny a mahitany hoe ahoana tsara hoe le ataon'ny ny commune Urbain'Antananarivo hoe pour ino moa zany usage personnel déjà aloha zany contrat zany contrat de bail amphytéotique tsy maintsy zany usage personnel zany fa tsy maintsy fampiresahana ary tsy maintsy miara-manaiky misy marimaritra iraisana zay vao manovana de moana crara ao anatin'ny contrat de bail io eny ary metra irosoatra antsika ao anatin'ilay adihevitra mahakasika ny tany etsy andotapenaka inona mba azonao ambara mahakasika an'io telo iny satria isan'ny resabe ihany koa izy io manitsy efa nisy resaka be dehibe natao tany aloha tany fandroany a zany mampatsiaha fotsiny ho iaho hoe ny tany eo andotapenaka io nge nanenjehana ny président Ravalomanana sy ny chef de région tamin'izay fotoana zany de hoe nanototra de hoe lazaina fa vola mifaritra nanotovana anazy fa tsisy resaka mihitsy hoe tany mpanjakana io fa ny tany dossier taompelantanako rehetrarehetra ny edivana tany fitsarana dia acte de vente be dehibe amin'ny olona particulier tompona tamin'nybary teny ka reny olona ireny tsy fanjakana fa olona particulier acte de vente nindro kely fotsiny de zao hoe tamin'ny fotoanandro nisy ministre ny aménagement territoire tamin'ny tetezamita nanao n'le fanarota-pahefana dia arrêté ministériel no ny raisiny nanaova ny annulation ny acte de vente rehetrarehetra zay natao tamin'io tsy azo atao mihitsy zany satria rehefa manao annulation ny acte de vente a fitsarana ihany ny afaka manao an'izay manao annulation ny acte de vente zay fa tsy ny ministre dia nasainy ministra tao anatin'le arrêté ministériel zay hoe novaina amin'ny anaran'ny etat malagasy daholo ny tany zay any groupe tico nanaova fifanofampirarana tamin'ny olona tsotra tamin'izay fotoana zay mariko fotsiny efa nisy une partie an'io tany io a any fanjakana zay tsy natao remblé ary tsy nkiti amin'ny filoha Ravalomanana tamin'izay fotoana zany fa ny mahavariana fotsiny zany hoe rehefa tonga ny fitondrana nao teteza mita moa tamin'izay fotoana zany nanao zay tiny natao a fa androany a de mbola mamerina fotsiny hoe ny arrêté ministériel tsy afaka anaovana annulation na acte de vente entre particulier
fa nanenjena ny flora valomanana dia hoe nanasaina nanotitra tany dia ary izay no didim-pitsarana nivoaka teo hoe tsy azo atao a dia ny kondanena izy tamin'izay efa dia fitsarana politika moa tamin'izany fotoana izany efa natsidiko teo ihany ny makasika ny resaka 63 député a nisy ny fivahiniana ny satria raha vao miresaka hoe 63 député a dia tonga dia tazana be tao izany mety raha hanitra razafimanantsoa izany a ary isany nafana fo tamin'ny tolona izay natao teny an-toerana tamin'io fotoana io solombavam-bahoaka ny fanovana izay ny anarana ny salorinareo tamin'ireny fotoana ireny a nisy ny fanadiadiana moa izany nataony haino manjery rahavavy a de aloha raha ntsika izay andraikitra partage o izy za zany hoe hôtesy manisakandro orange orange nandeha teny zay zany ny andraikitra ny TGV teny fomba te anontany ianao koa za hoe iza no nanana andraikitra hafa zany a nanao an'le vatapaty raha ohatra hoe ny TGV nanao an'le hôtesy de anjarantsika zany mieritreritra zay zavatra zay a zay ny fanadiadiana sy ny fanazavana nataon'ny solombavam-bahoaka namanareo teny anivon'ny 63 député a nazava ny fanazavana teo fa nisy fifampizarana andraikitra anareo a tao anatin'izay hetsika nataonareo teny izay a resabe ny resaka vatapaty nentina teny amin'ity kianjany telo ambi folo mety tamin'izany fotoana izany a ina ny azonao ambara satria ianao eto a isan'ny tarika ny tolona teny an-toerana ina ihany koa ny avalinao manoloana an'izay hoe ianareo ve no tena tompona andraikitra tamin'n'ilay vatapaty izay nentina teny amin'ny 63 député ia tsotra fotsiny zavatra valiko rehefa zavatra ohatraray ny zavatra natao a dia rehefa nataonao a dia assumer ohatra nyfarany responsabilité tompona andraikitra mandray fanapa-kevitra de ataovy da raiso hatramin'ny farany ny andraikitra anisany nitarika ny inietsiky ny depute fanovana iny ny tenako fa tsy nanana mihitsy eritreritra na fomba fihetsika hafahafa ohatra an'ireny ny depute tim nanana fomba fiasa ny depute tim ary nanana fomba nyfijera hatramin'izay ny zavatra nitranga tamin'ireny a tao anatin'ny hafanam-pongambany tao anatin'ny tsy fieritreretana lavitra be ngamba nisy teny mahery natao teny raha ny teny raha zany no anontaniana dia zay teny nataoko sy fihetsika nataoko rehetrarehetra dia assumeko fa ny zavatra tsy natao a dia tsy afaka mihitsy hiassume ny zavatra nataony olona ny zavatra nitranga tamin'iny zany dia tsy maintsy mivoaka ihany ange ny marina tsy ny fanarahana nanaovana an'ireny vatapaty ireny fa na zay ara taitra ny zavatra nitranga tamin'iny fotoana iny satria mipetraka tety ambany daholo ny depute rehetrarehetra fa hoe misy surprise de hoe surprise inona tsy mifampiresahana zany resaka surprise zany zany hoe devant le fait accompli zahay tamin'izay na ny depute sasany niaraka taminay teo ary mety olona vitsivitsy noho ny kenikeni ny konokonina zany zavatra ireny resaka vatapaty ireny fa ny fihetsika fotsiny ny tadidiko tamin'izay fotoana zay dia hoe iny la surprise nahita hôtesy voaloha satria takona ny olona tety ambany rehetrarehetra zay de nanantona ny arabe de efa misy inona de hoe inona ary ny zavatra mitranga de ino fa nivoaka le izy a de nahita vatapaty a sisisy de niverina teo amin'ny toerana de sady niteny a tamin'ny filohan'ny nisy depute moa fa nlasa filohan'ny androm-panjakana amin'izao fotoana zao hoe mba tsy mety koa sy ty zavatra ity de tena izy koa araha mba niteny izy hoe inona ary ty zavatra ity sady nanao pôzy ohatran'izao ny tiako tenenina zany to izy iza hoe aza tsipy aza zatra manilika ny zavatra natao any amin'ny olona fa assume jusqu'au bout ny zavatra natao responsabilité partage assumeo ny responsabilité fa aza manao ohatra an'izany fa tsy mety zavatra hafa indray raha fitetezana ministera sy ny sisa dia ny arahanana nyteny ireny hoe andao fa andehany ministera tsika satria misy mpiasa tokony ho ny ivoaka nefa tsy mahazo nyvoaka sy ny sisa hiantso an'ireo olona reo andeha ivoaka zay de marindra reny de fa tamin'izanyzany fotoana zany a nisy fihetsika hafa raha zay tsy nentiny tamin'ny tsy nenti tamin'ny député ty ma hoe tsy mety kosa raha ohatra ka mbola anao fihetsika ohatran'izany mahery vaika ohatran'izany na fihetsika tsy mety ohatran'izany tsy dinina de ny fampitenenana fa misy zavatra tsy nitoresahana tamin'ray ka ozy iza hoe tsy mety moa zany fa tsy ririndasa tsy tsaroana le izy fa responsable de faut être responsable jusqu'au bout eny ary idirako ihany zay resaka zay satria raha vao miresaka 63 député de fanovana no nitakiana tamin'ireny fotoana ireny a ary isan'ny nindraindrainareo a ny resaka fanovana tanteraka amin'ny fomba fitantanana ny firenena amin'izao fotoana izao a ny mpiara-mitolona aminareo a no ekipa ao anatin'ny fitantanana raharaham-pirenena amin'izao fotoana izao a tanteraka ve le fanovana izay nitakiny solombavam-bahoaka telo amin'ny fitopolo teny amin'ny kianjany telo ambin'ny folo me
Io indrindra tsika anisan'ny zavatra nanahirana anay ary anisany natonga fahadisompana tena ny zavatra nitranga tamin'ireny fihetsika fanovana natao teny ireny satria raha tadidinao a ny depute ity manonjanona fara indrindra teny ary izay tamin'izany dia anisany izany ny tenako nge tamin'izany raha tadidinao ihany koa anisany tsy nanaiky niditra tao anaty gouvernement dia satria tsy izay no zavatra nytadavana raha de hoe fanovana fa tsy hoe lasa ministra dia mijanona koa ny zavatra ny takiana ary ny zavatra ny fanarana dia hoe anao fanovantsika na fomba fanovana politika na fomba fitantanana ny firenena n'iza n'iza tonga eo amin'ny fitondrana dia hiezaka anao an'izay fa ny zavatra misy moa izany tsika dia samy mahita amin'izao fotoana izao izany hoe ny zavatra nanenjehana ny tsy nety nataon'ny tany mpitondra tany aloha rehetra tany a no lasa miverina amin'izao fotoana izao marina fa tsy mora ny manao zavatra kanefa ny zavatra nanenjehana ny taloha lasa miverina indray amin'izao fotoana izao dia izay zavatra izay no tsara tenena foana hoe tsika raha nanao ny hetsika dia resaka demokrasia ny resahana voalohany tafiditra anatin'izay demokrasia izany ny liberté d'expression liberté d'opinion ny fahalalahana rehetrarehetra adina tao zany tsara mihitsy tamin'izay ny hoe sokafo ny orinasa malagasy avereno ny MBS ny anao manjery avenaoalalakanylahatra teny ny MBS mpiasa ny MBS ny lahatra teny mikianja tamin'ny fotoana izany anisan'ny takiana mihitsy izany ny fanehoana hevitra ny fidinana ny an-dalambe hoe raha midina any an-dalambe dia tsy manao fidinana fandrobana na famotehana zavatra fa tena hoe maneho hevitra ohatra ny any ivelany ireny ny ainao manjerympanjakana ny RNM sy ny TVM manandehanana mihitsy tao amin'nyRNM sy TVM ireo tsika nefa mahita amin'izao fotoana izao izany fa dia ny omaly tsy niovany eo ary izany mpanohitra izany tsy tafiditra eo misy ny hevitra no miady tena miady ny hevitra mampiady ny hevitra ary misy namana tamin'izany zay mbola sombavoaka amin'izao fotoana izao mbola afaka mifampiresaka afaka miteny hoe reny zavatra nataorintsika ireny kosa nke tokony taterahanareo ary tsy maintsy taterahanareo fa zao ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao mino fa mijery an'izao ino moa zany émission zao ny namana sasatsasany fa matsiaro daholo nareo hoe tsy izay fotsiny zavatra ny ranontsika teny fa ny zavatra marobe fa dia ampiakatra ny fanaovan'ny ino izany hoe ny image na solombavam-bahoaka image na pratique politika image na elu mandray andraikitra zany fa misy olona marobe miantehitra tamintsika ary nanantenantsika diso fanantenana diso fanantenana amin'ny zavatra mitranga fa zany liberté zany zany fanenjehana zany ny resahana teny zany resaka fanenjehana olo resaka vengeance politika matetika moa zany le izy rarokaro ino sarotsaromana ao anatina procédure sy ny sisa fa efa nitranga zany tamin'ny 2009 a nitranga zany tamin'ny fotoanany flo teo aloha zay flony flo teo aloha zany nitranga zany a amitranga indray zao ny amin'izao fotoana zao hoe misy olona gadraina raha vao miteny ti moa zany vao naika tena manahirana indrindra de lasa misy an'le cybercriminalité zay lalàna nampiasaina lasa fampiororona ny olona zay tsy mitovy hevitra vao miteny dia vao antso any amin'ny cybercriminalité raha vao misy mifihetsehna de lasa intimidena misy gadraina vao manao fihetsehna kely marina fa misy tsy fitovikevitra ozy za fa nazanona tsy zany ara raha ny omaly ihany no averina ny adalàna ifaninana amin'ny ratsy de tsisy dikan'izany zavatra natao ary mampandiso fanantenana ary mamitaka ny dikan'izany be dia be zany ny zavatra tianambara ozy za hoe nandritra n'izay fotoana ny confinement zay a tsy nitsahatra ny jery ny fomba fitondrana fomba fiteny fanantenana fampanantenana ny zavatra rehetrarehetra mampanofo ty fa ny zavatra tena natao kosa de ozy za hoe aleo mba taterahana daholy zay zavatra mikianina rehetrarehetra taterao amin'izay io avelao ny olona ho libre fahalalana liberté fondamental fa tsy teriterena fotsiny hoe aa tsy mahazo miteny fa manohitra manokitikitika ny fitondrana manao atteinte à la sûreté de l'état anisan'ny victime an'izany daholo ny tany aloha tany ange raha vao mihetsika misy ange ny afina nandehanakaiza tamin'ireny tamin'izany fotoana zany
de manina tsy tianao natao taminao a ataonao amin'ny olona amin'izao fotoana izao izay indrindra mantsy hoe resaka fahalalana isan'ny takianareo teny a amin'izao fotoana izao nefa iarahantsika mahita hoe misambotra olona ny fitondrana mampiditra olona ponja aingana cybercriminalité raha vao ohatra ka hoe olona manohitohina ny fitondram-panjakana no miresaka sy maneho hevitra amin'ny maître hanitra manokana razafimanantsoa amin'ny ma hoe mpitarika ny tolona niaraka tamin'ireny 73 député ireny a ahoana ny fomba fijerinao zany anyireny hoe karazana hoe vady bely rano ve zany ireo solombavam-bahoaka zay niaraka taminareo raha zay no mahamadika anazy de tsy manina aloha tenenina an'izay satria nisy zavatra ny fanarahana sy mifampiresahana ny tany ary samyny teny daolo hoe niza niza tonga satria tsy misy afa-tsy olona anakiroa ny eritreretina hoe ho tonga eo de na ny anankiray na ny filo amin'izao fotoana zao na ny filora valomanana ireo zany no olona ny faninana akaiky foana tamin'izany fotoana zany samy teny hoe rehefa tonga kosa samy miezaka daholo tsika ny teny any ny lehibe any antokotsika na ny olony lehibe tsika amin'ny pratika zay tsy nety hatramin'izay fa zao tsika moa zany tsy fantatra na tsy mihaino koa lay olona le atoroana hevitra na koa hoe tsy navitan'ny mission any koa lay olona niaraka ny tolona tamin'izany fotoana zany fa ny zavatra misy fotsiny hitantsika zany zao de hoe ny omaly tsy miova ary meratsy kokoa noho ny taloha ary ny zavatra misy amin'izao fotoana zao eny ary resaka fividianana loolona be deaibe ny resaka mandeha isan'ny adivanareo any koa moa zany fanajana lalam-panorenana tamin'ireny fotoana ireny a antsoantso mafy nataonareo mihitsy zay hoe ajao ny lalam-panorenana amin'izao fotoana izao a hiditra ao anatin'ny fividianana loolona sika fomba fijeriny metra ihanitra fomba fijeriko mikasika ny lalam-panorenana mihitsy sy ny fomba fitondrana aloha ny tiako resahana voalohany zany daary ny lalam-panorenana dia natao a hitondrana ny firenena manontolo vao manomboka manao prestation de manomboka mihinina ny filoan'ny repoblika dia ny zavatra teneny hoe anaja ohatra ny anak'andriamaso io lalam-panorenana io zavatra misy aloha hatramintsika amin'teny zany zany hatramintsika amin'teny zao zany ka hatramin'izao a dia misy ny violation répété na hoe fanitsakitsahana matetika ny lalam-panorenana marobe raha tany isaiko eto zay tsy ampiantsika aloha ny fotoana iresantsika fa de miteny fotsiny hoe marobe a ny ohatra azo raisina fa ny akaiky indrindra zany dia ny resaka io na resaka état d'urgence sanitaire io arange de efa tsy misy ao anatin'ny lalàna io e état d'urgence any misy zay lalàna efa tamin'ny 91 fa ny état d'urgence sanitaire zavatra miforonina tao anatin'ny amehana amehana ara-pahasalamana fa ny fanajana ny lalàna mirehetrarehetra mihitsy hoe raha anao ino moa izy tao anao fifidianana loolo tsika amin'izao fotoana zao io ny akaiky indrindra zany dia mazava be ny voalaza ao anatin'ny constitution sy ny lalàna mikasika ny loolona de hoe ny fifidianana senatorial ny élection senatorial dia mazava be hoe ny olona ny atao hoe grands électeurs na ny mpifidy lehibe dia mazava be ao anatin'ny lalàna zay lalam-panorenana hoe ny chef de province ny conseiller provinciaux dia ny chef de région sy ny conseiller régionaux ny maire ny ben'ny tanàna sy ny conseiller municipaux na communaux ireo no atao hoe collège électoraux raha ifidyfifidiananao fifidianana loolona tsika miteny androany io tsy tanteraka zay collège électoraux zay satria be ny tanàna sy ny conseiller municipaux na ino mpanolotsaina ny commune zany no misy kanefa ireo olona ireo a mbola misy zay tsy afaka fidy satria mbola misy fifidianana misy litige mbola eo amin'ny conseil d'état amintsika amin'teny zao aza tsy fantako 24 commune no 24 ny commune mbola mamerina fifidianana fa ny commune mikasika ny mpanolotsaina koa aza mbola misy commune anakidimy dimy na eniny dimy de eritreretra zany zany hoe raha be ny tanàna efatra amby roapolo a raha ataontsika hoe moyenne ny mpanolotsaina amin'ny commune ataontsika hoe anaky dimy indraindray izy mety ho fito dimy mety ho telo raha ataontsika hoe moyenne dimy a tsy dimy fois dimy 25 aolona any amin'ny dimampolo any zany no tsy ampy ao anatin'ny collège électoraux io amin'ity fifidianana ty nefa tadidinitrisika tsara fa grands électeurs no fito fa tsy ny olona rehetrarehetra ny fifidianana directara vato anankiray de manova olona hoe ho lanina tsy ho lany 14 voangy misy elanelana hoe député lany 14 voa ny elanelana am'lele deuxième fa itya grands électeurs tena e be de be zany 54 voa zany amin'ny fifidianana be ny tanàna ary manova zavatra be mihitsy zany gaga be mantsy amin'ny voalazan'ny premier ministre hoe tsy mampiova ninininy zany
tsy misy impact anao tsy mampiova ny valim-pifidianana. Fantaniko tozy izao hoe efa fantatra melozana ve ny valim-pifidianana satria ianao izany izao lasa solotena ny HEC izay hiteny hoe tsy misy ny fiatraikany any amin'ny valim-pifidianana ny olona amerina fifidianana ny kommuna io. Fa ilay filazana mihitsy ny koa hoe tsy maninona na tsy eo ary olona reo raha tsy mifidy ireo fa ny geza be anankiray ao anatin'ny lalam-pandroenana dia izao. Ny fifidianana ozy izy ny ao anatin'ny lalam-pandroenana fifidianana loolona dia ny fifidianana rehetra mihitsiny tsy maintsy atao ary melohan'ny farafantarany 30 novambra ary tsy azo atao mandritry ny fotoam-pahavaratra. Ny fifidianana zay natao tany aloha rehetrarehetra tany dia nanatao tao anatin'ny fotoam-pahavaratra ary misy natao 19 desambra zay natao anatin'ny fotoam-pahavaratra. Tadidiko tsara fa ny finiseny dia nanao fangatahana any anaty tany amin'ny HEC foana satria mahazava be ny voalazan'ny constitution hoe tsy azo atao ny manao fifidianana mandritry ny fotoam-pahavaratra raha tsy cas de force, misy cas de force majeure constatain ny HEC. Ny HEC ihany zany no afaka miteny hoe misy cas de force majeure. Zay cas de force majeure tenena eo anazy zay. Fa tsy maintsy misy fangatahana atao an-tsena mankany amin'ny HEC ary ny HEC mamoaka didim-pitsarana milaza hoe ieny misy cas de force majeure ity dia afaka manao fifidianana reo mandritry ny fotoam-pahavaratra. Fifidianana sénateur farany teo nge nisy an'izany, fifidianana filoham-pirenena teo nge nisy an'izany, nisy didim-pitsarana ny HEC foana miconstate fa misy cas de force majeure dia afaka manao fifidianana mandritry ny oram-pahavaratra fahavaratra. Fa tamin'ity indray mitoraka ity tsy misy décision ny HEC milaza miconstate an'izay cas de force majeure izay. Zay zavatra izay zany point roa no miteneniko izany hoy izao hoe mampanitsaka ny lalam-pandroenana dia izay cas de force majeure izay tsy nitenenin'ny HEC izay fa tonga dia lasa fotsiny izany dia hoe raha amin'ny 11 décembre tsika no mifidy fa ny faharoa dia tsy ara-dalàna anao tsy constitué le collège électoraux. Farafaratsiny tamin'ny fifidianana be loolona tamin'ny farany le dia nisy disposition transitoire na zavatsara tao anatin'ny lalàna miteny hoe amin'ity fifidianana voalohany ity, fifidianana sénateur voalohany amin'ity fotoana ity a dia ny ben'ny tanàna sy mpanolotsaina ny tanàna ihany no le grands électeurs. Fa amin'ny lalàna amin'izao fotoana izao sy ny lalam-pandroenana tsy misy milaza amin'izay mihitsy hoe dia ny ben'ny tanàna fotsiny sy ny mpanolotsaina ny tanàna fotsiny no fifidy kanefa ny constitution mazava tsara amin'ireo chef de province sy conseil provinciaux chef de région sy fa ny tena mbola fanitsakitsahany lalàna anankiray dia ny resaka gouvernorat. Na dia ny teny ary ny HEC, ny HEC moa izany dia iny mahavariana iny hoe nanaiky zany hoe gouvernorat zany nefa tsy ao anatin'ny lalam-pandroenana fanitsakitsahana lalam-pandroenana tanteraka mihitsy zany. Fa raha niteny indray hoe ny HEC miteny hoe ny gouverneur no lasa mba misolotena ny chef de région dia ireo no lasa grands électeurs dia variana be aloha raha ohatra sahanao an'izany izy satria le gouverneur nitendrena tsy olom-bofidy tsy homety tsy ho lasa grands électeurs mihitsy izy tsy manana mpanolotsaina région gouvernorat ohatran'ny conseiller régionaux izany hoe fanitsakitsahana la lalàna zany roa zay point zay fotsiny niteneko zao hoe ny lalam-pandroenana no hitsakitsahana tao anatin'izay zavatra zay fa marobe ny ka marobe fa angamba zany no ataontsika hoe fotoana hafa angambany. Eny azy makasika an'ilay resaka chenille tiako idirana farafarany maître makasika an'ity resaka fifidianana ity hoe ianareo isany taky ny confrontation ana PV teny amin'ny chenille nandritra ny fifidianana filoham-pirenena ireny a mbola tsy niraviny ny raharaha iny hatramin'izao a niarahantsika nahita moa ny fanambarana zay nataon'andre matotiery rakotinarivo a fa misy doublon be de be tao a amin'izao fotoana izao nefa irosa ao anatin'ny fikarakarana indray ny fifidianana loolona ity vomera maleo teny tya tena maleo tena tokoa ve le hoe tena maleo tena efa samy namaly daholo ny rehetra moana dia miaro tena toy iny ara ny chenille satria mifahaleovantiana seny dia efa anisan'ny nidina teny amin'ny 63 ny ditsika ny fanovana nge zany hoe tsy maleo tena ny seny ary tena tsy naleo tena izy hatramin'izay ka hatramintsika amin'ny teny izao na ny vola raisiny fotsiny ara dia efa tsy mampaleo tena azy. Ny resaka fanapa-kevitra ataony tsy izy ake no manapaka ny daty fifidianana hoe fa ny gouvernement fa izy proposition no ataony fa ny zavatra rehetrarehetra zay mitranga ao dia misy tanana politika foana ao anatiny ao
misy décision politique avoka ny RCC. Ina mahatonga ny metra miresaka an'izay hoe misy décision politique? Ny décision marobe na io resaka fanaovana fividianana senatorial zao ary mahafantatra za mino tanteraka fa malala ny CENI fa tsy mety ho fividianana tao raha amin'ny 11 décembre io. Malala ny CENI fa tsy nanitsy ny saisira ny RCC izy a nangataka an'izay cas de force majeure zay. Mahafantatra ny CENI fa nisy doublon tao. Kanefa lista nisy doublon iny nampalany andreo be ny tanàna rehetrarehetra reo nampalany andreo grands électeurs reo ary mato nisy fanambarana nataony vice-président ny CENI tamin'ireny fotoanandro ireny iny zavatra iny ange efa nyteneniny tao anaty tatitra ny OIF e nitatitra ny SACEM zay mpamaty volan'ny CENI e efa nisy tatitra nataondreo tamin'izany fotoana zany ngambany tsisy namaky angambany tsika ny akabetsahany rehetra ambatsy lazana mihitsy hoe ny fatsinitsiny vakina mihitsy ny reny raporto na auditina atao rehetrarehetra ireny fa avy rehefa niteny kosa le vice-président CENI hoe inona tsara ty zary ty hoe tena manamarina izy fa misy ny doublon dikan'izany zany ny tombona le hetsika nataony député tim tamin'ireny fotoana ireny hoe nanohitra n'iny doublon iny nangataka an'le confrontation nangataka confrontation ny liste électorale ny lista nampiasaina tamin'ny fifidianana be ny tanàna sy ny lista nampiasaina tamin'ny solombam-bahoaka sy ny filoham-pirenena ny haiky fa misy nisy ny doublon ary tena nitabataba zahay fa zao any mpanao boxa lizy de hoe sauvé par le gong ny fitondram-panjakanana ny CENI satria nisy ny tampoka ny ina moa zy teo coronavirus teto Madagasikara de nitsahatra teo a le resaka doublon CENI fifana maivaibe iny zavatra iny satria hoe tena io ara fa marina ka le hetsika nataonay tamin'ireny fotoana ireny zay le teneko to izy ianao hoe misy tanana politika ao anatiny io nisy tanana politika mihitsy satria efa hetsika politika ny nataonay tamin'ireny fotoana ireny hoe tena misy doublon tsy nanaiky nanao an'le confrontation teny amin'ny CENI hoe amin'izao izao ihany ny azaka ataonareo a dia nysakanan'izay tsy navelana anao an'le ina moa zy taony vérification ny pli électoraux rehetrarehetra satria efa nomboka hita daholo ny zavatra tsy nety efa namoaka ny ampahany tamin'ireny doublon ireny zay nisy anaretrarety fotsiny hoe nisy anaran'olona anankiray iny efatra amby telopolo ao anaty lista zany hoe le olona zany raha nampiasa ny zoany an'izay de iny efatra amby telopolo izy mifidy nisy anaran'olona anankiray indroa miverina ao anatin'ny liste électorale misy 42 000 akaiky ny olona manana an'izay anarana indroa miverina zay misy ny anaran'olona ray miverina intelo iny efatra nanomboka hoe miverina indray mandeha indroa ka hatramin'ny efatra amby telopolo a ny anaran'olona anankiray efa ny haiky ny CENI tao anatin'izay ary ny zavatra adino foana tao anatin'le izy de hoe ny ahoana moa zany nampadrina drisan'ny olona de hoe tsy misy fiatraikany amin'ny fifidianana io ahoana ny tsisy fiatraikany amin'ny fifidianana za ve raha afaka mifidy indroa de tsisy fiandraikany amin'ny fifidianana ianao ve raha afaka mifidy indroa de tsisy fiatraikany amin'ny fifidianana misy olona be dehibe ary ny voalaza tamin'le voalazan'ny membre CENI zay nanao ny conférence de presse iny ke 1 260 000 quelque ny isan'ny doublon kanefa zay 1 000 000 mahery zay a no elanelanisa teo amin'ny président anankiroa tamin'ny deuxième tour zany ve tsisy fiatraika an'izany zavatra zany fa toza hoe sauvé par le gong tamin'ny fisin'ny coronavirus a de natsahatra aloha le resaka politika CENI fa mino a fa manomboka miverina indray lay satria andeha anao hoe ho atao foana ny fifidianana na tsy manaraka ny lalampany ireny ara dia hoe atao foana fividianana senatorial efa point anankiroa mazava tsara ny voalazako teo izy zao hoe ireo point anankiroa ireo tsy maintsy ajaina satria disposition constitutionnelle fa le doublon zay nyresahana io zay nahalany an'ireo be ny tanàna zay anao an'ny grands électeurs ireo mbola zavatra baraingo be dia be ny ao anatin'izay mbola ady hafa zay zavatra zay ka zay le zavatra le teneniko tamin'ny amin'ny metra ve zany hoe tsy azo antoka ve zany io fifidiananao tanterahany io tsy azo antoka izy aloha fantatrao ngefa tsy azo antoka na izay ary ange mahafantatra hoe na zay lany solombavam-bahoaka ary ange mahafantatra hoe lisy mpifidianana nisy doublon zany no nalany anay de mampieritreritra fa ianao tsy afaka mametraka hoe zay demissionna satria double misy doublon iny zavatra iny de izay
fa le zo raha fa ohatra hoe averina ny fifidianana de andao ary averina daholo tsy maninina satria raha zany mametraka démission miakatra ny deuxième listeko satria zay mihitsy mantsy isan'ny fanakianana tamin'ireny fotoana ireny hoe raha ohatra ka tena nisy ary ny doublon a tamin'ny fifidianana rehetra zay natao a maninona raha mametra-pelana na ami'ny démissionna ny député tim melohany rehetrarehetra ny modely voalohany de hoe ny exemple vient d'en haut raha mametraka fa famelana ny filoan'ny repoblika eo ambony teny izy hoe nisy doublon io de averina fifidianana filoan'ny filoam-pirenena raha miteny ko zany hoe averina daholo ny fifidianana solombavam-bahoaka dia tsy maninona andao hidiratsika zay tena ekeko tanteraka mihitsy zay fa raha ohatra hoe zany ihona moa ny tokony atahoranao raha ohatra ianao ka mandeha zavatra ampahamarinany tsy tokony misy atahorany fa misy anke olona tsy lany tampahamarinany fa le zavatra misy fotsiny zany hoe raha tsy eo daholo ary reo député tima rehetrarehetrareo zay azara raha misy député tim mpanohitra io mbola manohitra sy miteny ny zavatra tsy mety eto amin'ny firenena mitsikera ary manitsy ny lalana tokony aleha fa raha tsy misy any anke io tsy baranany be tonga de grobana be godana be mihitsiny zao moa zany misy any ny sena misy senatera maro ao zany a zay manohitra ihany ko am'izao fotoana zao manelingelina ireo am'izao fotoana zao de hoe andao afoezina ny fitoam-piasanareo a tsy andrasana an'izay fotoana tena tokony matapitra ny mandat fa 11 décembre raha tsy maintsy atao io a fa zay mila majorité ao rehefa azo majorité indray ny sena de eo tsika ny eritreritra hoe inona raha mampiazakazaka eo manana majorité eo amin'ny assemblée manana majorité eo amin'ny sena mora be amin'izay avy eo a ny anao an'izay zavatra tiana atao na anao référendum zany de anova lalam-panirenana zany zany rehetrarehetra zany ke ny enjeu n'io zavatra io fa tsy hoe fitiavana fotsiny hoe te hanova fotsiny fianova ny isany senateur na 63 io na 18 io zay zavatra zay a no lalovina fa ny zavatra misy fotsiny de hoe satria tsy tanteraka ny fanalana ny sena araky ny fampanantenana zay nataon'ny filoam-pirenena satria disposition constitutionnelle ny fanalana ny sena na ny fametrahana ny sena fa na ny isan'ny olona iny nisany senatera 18 zany ve mba azotsika tsaina hoe enina ny provinsa moa zany verina ny provinsa indray tsika zany zao de hoe roa isaky ny provinsa misy région mahatsiaro tenao ho voailikilika ho frustré satria maninona lasa roa isaky ny faritany kanefa ny région ary ty zao aindraindra ny collectivité territoriale décentralisé ny région ho atao 23 de io zany ny olona anakiroa io zany représente ny izy io zany de hoe faritaniana mety tso zay kory bon ino moa tsetsatsetsa tsy aritra fotsiny ana fa ny isany tsy hidirako le izy hoe raha valombeyfolo ny mafinaritra anareo de tsy manina atao valombeyfolo fa ny anahy kosa resaka principe fotsiny hoe juridique hoe ajaina tsara zay voalazany lalam-pandroena sy ny lalàna raha mbola tsy novana ny loi organika mikasika ny senateur dia ino zany tsy maintsy arahana aloha ny collège électoraux ny grands électeurs dia le olona anakitelo ireo karazan'olona telo ireo fa tsy ny anankiray fifidianana voalohan'ny senatera no ny teny hoe be ny tanàna sy ny mpanolotsaina ihany a no fifidianana tamin'iny voalohany iny mazava tsara premières élections sénatoriales fa ty deuxième élection de raha deuxième izy a de ny constitution no mitondra an'io eny ary fantaniko farany angama satria miazakazaka be ny fotoanatsika raha matosolombavam-bahoaka ny makasika ny fantanian'ny olona miverimberina matetika ny hoe tokony efa hisotroronono amin'izay ny filomarika Ravalomanana eo amin'ny sehatry ny politika satria de lasa sady manakorotana firenena ho no ianareo a no sady manelingelina ihany ko an'ny fitondram-panjakana misakana ny fampandrosoana ny olona tatidio tsara fa ny olona mombokevitra tanteraka amin'ny fitondram-panjakana dia manana izay position teneninao zay lazaina fa mpanakorotana zay ny olona tsy mihokevitra amin'ny mpitondra fanjakana amin'ny zavatra tsy mety rehetrarehetra derive fanarotam-pahefana be dia be misy amin'izao fotoana zao dia misaotra no misin'ny mpanohitra io zany tsy resaka hoe filoha Ravalomanana isotro ronono na tsy misotro ronono izy efa ela be sanke izy nisotro ronono foana fa izy mamokatra tironono ity koa e isaka maraina atoandro ariva izy misotro ronono foana fa io zany izy aloha manontaniana voalohany hoe filoha Ravalomanana ny anontanio izy no resa ho an'izay aloha voalohany relatif be zany zany hoe tokony retraité anao satria firifiry taona moa zany izy hiditra fitopolo taona zany zao fa misy olona antitra melohan'ny taonany
misy olona na efa lehibe efa antitra ary izy mbola mitena mirizarizabena ny sainina ny vatany arakaraka io zany any ivelany any I Trump president Trump moa zany firy taona hitatsika iny jereny zavatra ataony iny nisy fifilotany I Mubarak ohatra firy taona 84 ans izy mbola nilatsaka président république be dia be zany ka marobe ohatra n'izany fa arakaraka ny toebatany tsirairay io fa le olona no miconcerné dia izy no mahafantatra hoe tokony hijanona tsy tokony hijanona fa raha zany no anontanianao sady za tsy hiteny mihitsy ny hoe mikianjanona sy ny janona satria raha miresaka amin'ny flora valomanana tsy hitako amin'le zay zavatra resahanao zay le izy nytiany anontaniana mantsy mahakasika an'izay dia hoe tokony hametraka releve amin'izay ny ao anatiny antoko ty ma satria tsisy mihitsy ny releve marina dia marina mihitsy zany hoe ny antoko a tokony hametraka releve ny mpitarika mametraka releve zany mino fa président ravalomanana efa mahita misy releve efa fantany eo afa izy tsy hiteny anao mihitsy hoe ianina sy anina sy anina ny releve ao anatiny ao any amin'ny antoko hafa tsy fantatra tokony misy an'izay zany zany ny antoko dia tokony hoe miassure releve foana fa nazana tsy zany ary ao anatin'ny antoko dia be diaibe ny olona mavita an'izay zavatra tokony ho atao ary mavita zay mission zay tokony hampanaovany anazy raha ho anahy manokana zao sara zany teny anao zao hoe misy zavatra tena hoe vita hoe zao n atao rehefa convaincu a rehefa mety amiko rehefa afaka fa miady hevitra tsara dia miteny hoteny hoe metymety zany na tsy mety zany misy olo-kafa tenena fotsiny andana atao fa dia mandeha fotsiny izy anjambany misy olona hafa tsy mety anao fotsiny izy hoe aha aleo sa hipetrapetraka ny tiako tenena zany hoe ao anatin'ny antoko politika misy ligne de conduite kanefa personnalité ny tsiraraiky io a mitondra anazy ko zany ao anatin'izay ka za tsy afaka mamaly mihitsy an'izany hoe misotro ronono tsy misotro ronono misy olona nge telopolo taona efapolo taona dia misotro ronono e hoe aloha zay hipetrapetraka amin'izay fa zay fa matsiaro lehibe zay matsiaro reraka zay zao fa raha mbola manana force raha mbola manana saina dia matsiaro hoe aleo aloha za anao an'ity fa mbola vitako ity fa zany zavatra zany ozy izy za hoe ny olombelona dia misy fotoanany a tena hoe ao anatin'ny hery manontolo misy fotoanany a mety marefo satria mety tonga ny tsy fahasalamana misy fotoanany a mety hoe reraka ny fiainana fotsiny zany zavatra zany zany tsy afaka isy dikte zany ny tiako tenenina fa tena marina le voalaza kosa hoe ny antoko politika tokony misy releve foana mba tsy ho faty farantena farany maître farantena farany amin'ity fanontaniko ity hoe mbola antoko matanjaka ve ny antoko tiako Madagasikara antoko matanjaka ny antoko to Madagasikara ianao ihany ka ma dia efa mety mahafaty mahavaly an'izay tsy doka tena ohatra ny papelika sa tsy doka tenanao zany aloha fa raha ohatra ka samy antoko politika eto Madagasikara antoko politika ny teneniko fa tsy plateforme dia ny antoko politika ny tima no manana elo betsaka indrindra tena hoe amin'ny anaran'ny tima tsisy fangarony tsy plateforme io tima tena tima nandatsaka anazy tima no nalany anazy a dia mbola eo foana izy a mbola mitolona ho an'ny tima zany matanjaka izy a satria izy zany anisan'ny atao hoe opposition voalohany eto Madagasikara miteny hoe zay no mpanohitra voalohany eto Madagasikara dia nisy marobe no nanampy ny tima matanjaka izy a satria raha ohatra ka misy zavatra resahana dia iza foana le resahana raha misy zavatra mitrikasika ny zao dia atrany amin'ny réseau social dia ny tim mandray zao no nanao an'io na tsisy nidiran'ny tim ary indraindray ley sangisangisaritena raha fa misy zavatra mitranga dia hoe président ravalomanana no ambadika an'io na tsisy idirany ary raha fa zavatra rehetrarehetra zany fa matoy ianao zany mbola resahana dia matanjaka ianao rehefa tsisy miresaka tsony anao dia matory zany efa natiro ary eny ary mankasitraka anao maître nanaiky ny fanasana teto amin'ny fandarana dinika tamin'ity androany itya tsy haiko hoe iza ny atefan'ny afatra ave maître ny atefan'ny afatra moa zany dia ho an'ny mpijery ho antsika rehetrarehetra zany hoe ao anatin'ny fahasiarana tanteraka Madagasikara ny vahoaka malagasy mbola atsika hatramintsika miteny zao dia mbola misy foana ny état d'urgence sanitaire ny état d'urgence sanitaire io araka ny teneko teo hoe tsy any anatin'ny lalàna akory io fa ny état d'urgence no misy ny état d'urgence sanitaire no lasa mampalementsika rehetrarehetra amin'izao fotoana zao io no mame antsika rehetrarehetra mahatonga fanarotam-pahefana maro io état d'urgence sanitaire io no mahatonga ny fitondram-panjakana mieritreritra fa tsy ilaina tsy azo enona ary tsy rarahina ny rehetra mahatonga ny liberté ny fafahan'ny tsirairay voatotohina
matonga ny fanagadrana mora kely mora foana zay tsy mitovy hevitra dia antimidena ampitiana tsy tompontsoan'ny mpitondra na hoanin'tsy mpitondra nefa izany zavatra zany satria mitantara mitohy ny tantara mamerina ny anyarina tany raha ny zavatra nampanantenaina dia hoe taterao lay izy zay fotsiny zavatra tatavy ny olona afao ny fahasairanany vahoaka malagasy ajao ny lalàna misy ajao ny lalàm-panorenana zay ihany ny zavatra tatavina ao anatin'izay ny fahasairanany vahoaka ny sosialym-bahoaka marobe zaso ny mbavam-bahoaka eto ho an'ny boribory tany voalohany marobe ianareo no mitaraina marobe ianareo no miteny hoe zahay dia tsy mbola tsy anisan'ny malagasy ve fa na eto potitry ny boribory tany voalohany ary zay dia tsy mba anisan'le mba nisitraka an'ireny tosika famenina fanampiana vatitsinjo sinsisa rehetrarehetra reny ny antony dia hoe satria ve zay mpanohana ny maître na mpanohana ny tima na mpanohana ny rakoto na arabe misy ara-tsy mpanohana an'iza n'iza tsy tao anaty lista akory tsy mba tafiditra tao anatin'ireny kanefa ny vola zay azo nandritry n'ireny fotoana ireny dia vola avy amin'ny bailleur de fonds na volanindramina ho an'ny malagasy fa tsy natao hoe ho an'ny manodidina ny filoa na ho an'ny association zay manodidina ny filoa ho an'ny rehetra tsy ankanavaka fa tsy atao an'izany hoe ianona homenay ianona tsy homenay misy tranona gagana mihitsy moa samoa la anao recensement ireny de hoe ministra mihitsy ny ve hoe na ny ministera ny tompony andraikitra anao recensement reny mbola manaprofo zany fa le hoe le listra nanaovana fifidianana efa pelatanany président sepokytany ireny reny zavatra reny zany de fantatra zany fa le tena nisy doublon marina satria raha iny zany nampiasaina de nisy olona nahazo inybe deibe fa ty farany tsy voatenytsika tsy voaresantsika sanao farany to hoe de ty ny resaka sefipokytany nisy décret zay nany nyraisiny ny fitondrana tamin'ny tetezamita mbola manan-keratra amintsika ami'teny zao ny sefipokytany a dia tsy maintsy anaovana fifidianana ary fidin'ny fokon'olona ny sefipokytany sy ny adjoiny telo volana ao ariana ny malany ny be ny tanàna mbola manan-kery zay hatramintsika ami'teny zao mbola anisan'le tsy manajana ny lalàna ihany zany zavatra zany mbola tafiditra ihany ny sefipokytany voakina tamin'ny zavatra marobe fotoanan'izao zany anitsiana ny lalàna zay tsy mihitsy ny tsinarahana sefipokytany miala ny fotony any zany no tokony ho amboarina satria tany no olana angeza be tamin'ny fizarana n'io tosika famenso ny rehetrarehetra reo satria tany no nanaovana n'io recensement io tany no nanaovana io fizarana io dia tany nanilihana n'olona marobe zay ny zavatra tiako ampitaina zany a ho avy any amin'ny boribory tany voalohany ihany a verina amin'ny activité rehetrarehetra mihitsy ntsika ampy zay ny amena na mbola misy ary ny état d'urgence sanitaire dia ho avytsika hifampiresaka hifanatrika hifanoro a ary hifampitafatafa ihany ko efa azo atao ihany koa am'izao ny mamory mihoatra ny zato mahery eny ary mankasitraka anao solombavam-bahoaka hanitra razafimanantsoa izy moa zany de sady mpisolovava ihany ko a hoan'ny orinasa tiko a sady mpisolovava ny filoa marika ravalomanana ihany ko a isan'ny nandray andraikitra tamin'ny raharahana fana tamin'ny taona sivy sy roa arivo iny a tamin'ny fikarakarana ny antotantaratasy maro a teny anivony fitsarana teny a isaorana ianao mpijery naraka ny fandarana hatramin'ny farany a mankasitraka ny teknisiana isaorana ihany hatrany maître nanaiky ny fanasana teto a veloma tompoko.